Fa tay amina kicks kosa aloha ny fidiran'i Remenabila teo amin'ny écran tamin'io fotoana io e. Fa tay amina kicks kosa aloha ny fidiran'i Remenabila teo amin'ny écran tamin'io fotoana io e. Tsy haiko nareo na mitovy amiko a, fa tena za tena maty lolo a. Nangorohoro tamin'ny arivo niditra miaraka amin'ilay tenue sy ilay tena tsy haiko na pilotro na tapa-kazo ireny hanina ireny, atao hoe akanjona dahalo tsy haiko hoe inona fa tena tsy haiko nareo fa za maty lolo, maty lolo tena maty lolo aho. Miarahaba anao Bandy Beary ary misaotra anao ihany koa izany nanaiky nasaina ato anatin'ity fandaharana ity ary manasa anao ihany koa izany handroso ao anatin'izay adihevitra izay. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dera sy voninahitra atolotsika ho an'ny Tompo ilay Nahary, ilay Nahary an'izao tontolo izao, Nahary ny tany sy ny lanitra, Nahary ny zava-boahary rehetra ety an-tany sy ny any an-danitra na eny anelakelan'izany izany, ilay tsy andairan'ny torimaso, tsy marendremana ary tsy mba aizan'ny toro, tsy mba azon'ny fahafatesana. Ilay Nahary anao sy Nahary zaho. Ary. Faly miarahaba antsika rehetra vahoaka Malagasy namako ambany lanitra. Ny hinakinaky ny Tompo Zanahary anie ny hatsarana ary feno fahasambarana, feno fandriampahalemana ary feno mifono famelan-keloka sy famindram-po avy amin'ny Tompo Ilay Nahary anie ho amintsika isam-batan'olo tsirairay avy, isan-tokantrano sy isam-batan'olo na any an-tanindrazana zany na zahay i aty Andilambato. Teo zany de tena fahitako azy a, matory daholo a ny gasy rehetra maneran-tany, 44 000 vues en simultané a, 44 000 en simultané, hoe hisy ratsy androany, hisy ratsy androany, toy zao hoe tena za zany mieritreritra hoe naninona rangahy tsy tena niditra any amina salle de cinéma mihitsy am'ireny écran IMAX reny e. miaraka amin'ny son Dolby 7.1 ireny an, satria ohatran'ny hoe ianao ohatran'ny hoe hijery film an'ny blockbuster ireny ianao na peplum tsy haiko avy any Hollywood ireny, zay mihitsy eto ataon'io tena hoe zao tena film Hollywood ity ny boky ity, fa tena maty daholo, dododod nasiany ela ilay miaraka amin'ilay tenue zany aloha de efa maty daholo daholo. Gaga daholo. Tsy napoitsika koa le le fidirana, tsy napoitsika ahoana zany le le fomba fidirana ery avy any, inona inona. Ny olona mieritreritra ah akanjo normal, jereo segy zao nanao polo sy ny tout et tout. Fa miala avy any le maka an'le tenue an, miaraka amin'ny pilotra. Tsy pilotra kosa na vazaha na nofy. Fa misy tapa-kazo kely noentina avy any tsy hay inona. Teo am'izay nasian'le le fivavahana. Bismillahirrahmanirrahim. De voatery niaritra teo zany tsika satria hiandry tantara zavatra tena anao misy raha ty androany, misy raha ty androany a, de tena niaritra teo tsika, niaritra nazy hivavaka teo, nijery, tsisy nahetsika. Sûr za fa nareo tany an-tokantrano tany a, tsisy ni-cause anatin'le trano fa tena gaga be hoe tay be ty, f'inona ty, anao zavatra ty androany. Jerena avy eo ko. Tsy amin'ny folo minitra akory nitomany le rôle. Misy teny izay nifikiranao nazahoanao an'io boky tsy dimy io tamin'ny vahoaka malagasy, tamin'ny sainam-pirenena malagasy. Androany ity ve ianao mon général? Tena vonona ianao fa ary tena hitanao ary tena mety aminao io fitantanana fitondrana ary lalàna izay mifehy antsika Malagasy rehetra io. Izany zavatra niteneniko aminao izaho tsy niteny 2002 fa niteny anao 2008 jusque 2023. Izany zavatra nihenon'ny sofinao rehetra izany, henon'ny valahoaka Malagasy ambany lanitra rehetra izany, izany henon'ireo olona rehetra maneran-tany izany. Ekenao ve Général no ny anao nanao sali drapeau tamin'ny voalohany? Ny serment nataonao fa za nanao sali drapeau tamin'ny voalohany mon Général, ny serment natao dia hoe za hanompo fireneko, hiaro ny vahoaka ao anatiny ary hiady ho an'ny fahavalom-bahoaka sy fahavalom-pirenena any avy any ivelany. Tsy haiko anao nanao nahoana mon Général. Fa mety aminao va sa tena amin'ny fonao ma mitombona amin'ny maha olombelona anao? Avelako maha jeneraly anao, avelako ny maha ministre anao, fa maha raim-pianakavia anao, general anao, ministre, dikan'izany misoratra anatin'ny tantaran'ny Malagasy ny fiainanao ray manontolo. Eken'ny eritrerinao, eken'ny fonao, eken'ny fomba fiainanao ve io problème fiaina-manjady ny vahoaka malagasy tsy mihinana intelo isan'andro, tsy mihinana indray isan'andro. Io vahoaka malagasy tsy mirora jirama tsy, jirama tapaka, tsisy rano sotroina. Ireo vahoaka malagasy izay mpanondroka, raha tsy manam-bola dia maty any anatin'ny hopitaly. Ireo vahoaka malagasy vonoina tsy ara-drariny, anaova diversion hoe malaso aty, malaso ary, vonoina ny vahoaka malagasy fa ny aomby nangalarina, ny fananam-pirenena nangalarina. Ireo rehetra rehetra anatin'ny gouvernement tanareo rehetra ireo izay manao mafia, manao cartel ary mangalatra ambony latabo rehetra io ve enkeny fonao ianao milanja bokotra efatra ary bientôt bientôt ary angatahako am Zanahary inshallah taala ho lava velona anao mon général hahazo amiral hisolo an Didier Ratsiraka enkeny fonao ve io? Mety am fiainanao ve io? Sa io no tena maha malagasy anao ary io no serment nataonao sy ny salut nataonao manatrehana ny drapeau ny malagasy rehefa anao manao salut drapeau mon général? Satria miatrika jeneraly aty ankizy kely androany. Foana le izy. Ao ary. Valiko ve zany? Afaka mamaly ngambany? Valiko ve le. De za non misy question zany raha fahatelo. Ka aza averimberina moa fa lany le fotoana. De alefaso, alefaso, alefaso. Alefaso fa mihaino aho. Mon général, za tsy vitan'ny nanao miaramila, tsy nahavita. Za tsy vitan'ny nanao malaso, tsy vitan'ny nanao hotely, tsy vitan'ny nanangana entreprise. Za koa manana. Somary efa kelikely ny fotoanantsika ihany be ary an. Tapevinareo amin'ny Google ao fa za plongeur sous-marine ary certifié diplômé par Davin. Par Dave Davin. Zany international baka an'Angleterre. Haiko ny fandehan'ny ranomasina, haiko ny degré-n'ny ranomasina, haiko ny hoe ny hatsiakan'olombelona ta firy heure de temps izy misy hafanana farany raha ohatra ka anatin'izao degré. Tsy za nitatatata zany eto. Ary za tsy handeha hiampanga anao mon général hoe tsy nahavita nilomano anao. Olombelona anao mahavita zavatra rehetra tian'i Zanahary ho vitanao. Fa ny fanontanian'ny vahoaka malagasy ambany lanitra rehetra namako, havako sy namanao io mon général, ireo rehetra rehetra miandry antsika roa androany io, ry zareo mieritreritra hoe tsika isanao handeha hiady, hifaty, hifamono faty. Fa izy ny teneniko hono, raha mampanga anao ary miampanga ahy ity zavatra androany ity a, ny miampanga anao tsy haiko, fa raha mampianga ahy dia za manolotena mon général mody ana Madagascar tsy misy akiteritery.